Fa miarahaba antsika rehetra, Kelina tonga soa indray eto amin'ny pejy tantara zavatra mahafinaritra, mahasoa, mitambatambatra amintsika rehetra no témoignage kely indrindra indrindra. Za zany omaly nandeha nivoaka dia naka métro aho. Dia rehefa tonga teo amin'io toerana io aho dia za moa zany manao écouteur. Dia hitanareo mijery aty moa zany a, rehefa handalo ny train na métro a, dia misy écran eo zany ahafahanao mijery hoe amin'ny firy ilay izy mandalo sy ny sisa. Dia mijery an'ilay écran eo aho zany. Dia alohan'ny hahatongavako teo amin'ilay écran a, dia za misotro rano. Dia nisy rangahy nandalo. Efa hitako izy miresaka aminahy sady manara-maso be mihitsy izy. Dia za moa zany a, j'ai fait genre hoe ah za misy écouteur dia hoe tsy naheno anazy. Ataoko hoe rangahy mihitsy satria zany hitanareo efa le daron le tonton reny mihitsy izy e. Dia avy eo aho nandalo aho dia tonga teo amin'ilay écran ako. Dia nanato izy dia mbola niteny hoe bonjour, excusez-moi. Dia farany nesoriko zany le écouteur satria averiko hoe hanontany zavatra izy. Dia nesoriko dia oui. Ah, je vous ai vu là-bas, je vous ai parlé, vous m'avez même pas écouté. Ah, désolé, mais j'avais mes écouteurs, dia sady naveriko napetaka les écouteurs. Dia avy eo dia izy hoe ah, c'est juste pour vous dire que vous êtes vraiment belle, vous êtes jolie. Ce qui était tout à fait vrai satria tena manja kely mihitsy kosa aloha za tamin'izay e. Bref. Dia ah, merci beaucoup, dia sady naveriko napetraka ny écouteur. Dia avy eo dia hozy izy hoe et comment je vais faire maintenant? J'avais l'impression d'avoir vu un ange, ça m'a vraiment touché mon cœur. Comment vous allez faire pour soulager mon cœur comme ça là? Dia jereko ohatr'izay hoe ah mais je sais pas oa, sady tsy rarahiko izy zany. Izy hitanareo tonga dia le manao an'le disquette be anavoay be rangahy métis pro max be to hitanareo tena le manaikitra be reny. C'est un daron quoi. Hitanareo le ara-papany reny le izy ohatran'ny hoe zana za efa taonan'ny zanavavy tonga dia hitanareo tonga dia laza atao papa sauce reny fa za aloha tsy hein. Dia ah, je sais pas oa. Ah, parce que là j'ai vraiment mal. T'es marié? Sady nitutoyeny amin'izay aho. Dia tsy nijereko izy dia za mijery l'écran miandry an'le changement alliance zany. T'es marié? Tsy nijereko izy. Dis-moi, je peux avoir ton numéro parce que là je vous trouve vraiment très belle et tout. Tena le ah hitanareo hoe fikotiana le tena indraindray mieritreritra hoe tena misy vehivavy zaka amin'ny fiteny ohatran'izany ary ve hoe eny an-dalana eo dia reny hoe t'es belle za mi numéro anao comme ça. Sady ianao daron be efa dadatoa be tena le ah. Dia za zany efa tsy miraharaha intsony anazy dia za miandry an'ilay an'io satria zany a le izy zany a mijery an'le lera hoe amin'ny firy dia sady miandry aina za satria be olona be mafana be raha tonga dia midina any sisa dia misy ankizy vavy amin'izay teo alohako teo. Dia hitan'ny ankizy vavy hoe efa tsy mihaino an'le rangahy intsony dia hitako mihitsy izy hitanareo izy mihaino écouteur dia mijery anazy dia mijery rangahy dia avy eo ohatran'ny nisy fotoana izy ohatran'ny nanala kely ny écouteur ohatran'ny hoe te haheno angamba izy hoe inona le discussion dia hitany hoe manomboka mandreraka be le rangahy. Dia avy eo dia tonga dia nijery ahy dia izy viens, on y va, on descend, il y a le train en bas. Dia oui, vas-y, tonga dia niara-nidina taminy aho. Dia rangahy ah za hitanareo le manao an'izany reny dia nidina tany ambany dia merci hoa. Dia avy eo dia tafidina tao ambany zay dia nanaraka le rangahy. Dia tena nanaraka nay teo izy dia avy eo izy mbola monimonina be sady miresaka amin'ilay sipa dia zay moa tsisy nijery anazy za mody miresaka amin'ilay sipa. Eo no nilaivana an'ilay talent de comédienne ndry rehefa zavatra ohatran'ireny. Dia miresaka ndry dia mody miresaka ah c'est là la voix. Dia avy eo kely alika mbola niandry tao aoriana tao. Dia ny tena natahorako hoe hanaraka anay hatrany anatin'ilay wagon izy a sy hoe hanaraka anahy hatrany amin'ny arrêt tokony handehanako. Dia kanjo vao tonga le train dia hitako mihitsy réflexe an'ilay sipa tazana hoe mbola ao ve le rangahy. Dia za koa nitazana anazy. Za moa zany efa nieritreritra zany hoe rehefa tafiditra ao aho dia hipetraka akaikin'ny olona sady ao anaty train be olona be tsy afaka nanelingelina anahy izy. Miantso vonjy raha mbola manadalana ao izy. Bref, avy eo moa izy a tsy hitako intsony nalehany a zay sy le ankizy vavy niara-nijery hoe tsy tao intsony dia niditra anaty train dia tranquille tsara. Tiako hatongavana amin'izay a dia hoe izany zavatra izany a mahazo anay vehivavy presque isan'andro. Azo lazaina hoe harcèlement zany satria le vehivavy efa tsy manaiky a dia ianao mbola mi-insiste mizizotra foana. Dia zavatra tena nahafinaritra anahy indrindra dia fihetsik'ilay vehivavy. Dia izay no tiako hatongavana aminareo hoe io a misy lehilahy manao an'izany ihany. Manampy andry izy rehefa sendra situation ohatran'izany fa indrindra indrindra isika vehivavy no tokony mifanampy manana solidarité féminine ohatr'izany foana. Tena nahafinaritra be anahy le réflexe za zany mieritreritra hoe c'est juste dans les films zany zavatra ohatr'ireny a na hoe amin'le vidéo caméra cachée reny fa tena misy a vehivavy ohatr'ireny a tonga dia ohatran'ny hoe miditra ao anatinao izy dia miresaka tonga dia ohatran'izao tonga dia ohatran'ny hoe reny mpinamana reny zay sisa dia tena ohatran'ny hoe niala ho azy le lehilahy. Ka ho anareo tovovavy rehefa sendra zavatra harcèlement ohatr'ireny na ho anareo lehilahy ka mahita vehivavy hoe sendrana zavatra ohatr'ireny indrindra indrindra avy amin'le receveur reny fantany mihitsy fa mpanao any zavatra ohatran'ireny sady mikitika ny any Madagasikara dia mahaiza miaro an'ireny vehivavy ireny fa io ne rehefa tolomina miaraka eo fa angaha izy sahy e! Ie! Ohatran'ny vitsika ihany, vitsika rehefa miara-miasa be dia be a dia resy le biby be anankiray ka tokony izay koa no atao tsika vehivavy a na lehilahy mahita vehivavy sendrana zavatra ohatran'ny zavatra anankiray tiako ampianarinareo a indrindra ho antsika vehivavy. Rehefa mahatsiaro tena hoe en danger ianao, hoe misy loza manambana, ohatra hoe misy lehilahy manaraka, misy mpangaro-paosy, misy ohatr'izany an, ka tsy tianao ho fantatr'ilay olona ilay izy hoe miantso vonjy ianao na ohatr'izany an, dia misy an'ity signe ity an, international milaza hoe ampio aho, help ny dikan'ity. Ataonao ohatr'izao ny tananao an, dia aforitra ity an, dia atao ohatr'izao. Averiko ihany. Ohatr'izao an, atao an'izao an, dia ohatr'izao an. Alefanao moramora iny hoe ohatr'izao aho mikaiky ny olona eo na ohatr'izany ary te hampahafantatra ny olona koa hoe raha misy vehivavy na olona mi se sentir en danger ka manao an'iny fihetsika iny, miantsoa mpitandro filaminana, miantsoa lehilahy ranjanana hiaro an'azy fa midika izany hoe elle se sent en danger. Ohatra ianao hoe vehivavy manambady ka mamono anao ny vadinao na ao an-tranonao na eny an-dalana eny ka tsy zakanao ilay izy ka mandalo akaiky ny mpitandro filaminana ohatr'izany, manaova an'ity sigle ity. Be dia be ny gasy mahalala an'io fa ataoko ilay izy ohatr'izao a, entina ilazana hoe ampio aho. Afaka mitady sopapa aminao ilay vehivavy eo hoe manahoana akia mananona, ohatran'ny hoe mitady hamono anao ny vadinao eny an-dalana ao an-trano. Eny amin'ny vidéo eny ianao manaova an'ireny ahafantaran'ny olona hoe misy fijaliana ao aminao, tsy haiko e, ataovy fotsiny a, dia mba ho fantatry ny olona rehetra. Izao ianao mahalala a, izao koa ny olona rehetra mahalala a, ka ho an'izay mahita an'iny sigle iny tadidio hoe misy olona vonjy. Faut pas abuser non plus a, fa hafatra ampitako aminareo fotsiny ilay izy. Dia sahia manao an'izay daholo. Dia izay dia mirary fetin'ny Asaramanitra mahafinaritra antsika rehetra eo ambany fitantanan'ny Jirama. Izay dia oroka mamy.